Mbola eo amin'izay vaovao izay ihany dia noho ny fahataran'ny famatsiana solika ny orinasa Jirama dia nisy ny fahatapahan'ny jiro teto an-drenivohitra araka ny fanazavana izay nentin'ny tompon'andraikitry ny serasera avy eo anivon'ny orinasa Jirama. Androany tokony tamin'ny 3 ora maraina tany izay dia nitsangana fikorontanana ny famatsiana herinaratra eto amin'ny tambazotra iraisan'Antananarivo izay ahitana an'Antsirabe, Antananarivo sy ny manodidina ary ny faritra andrefana, izany hoe Analavory, Miarinarivo iny. Ny anton'izay fikorontanan'ny famatsiana herinaratra izay izany dia vokatry ny fahataran'ny famatsiana solika izay marihako etoana izany fa tsy dia hoe miankina aminay Jirama. Ny antony ilazako an'izay dia isan'andro izany ny Jirama dia mandefa ny situation an'ny solika any amin'ireo minisitera mpiahanay, izany hoe minisiteran'ny angovo sy ny minisiteran'ny fitantanam-bola. Misy koa ilay hoe stock d'alerte. Izy io rehefa manakaikikaiky izany izy io dia une semaine avant izany, aloha, dia efa miteny any amin'ilay minisitera mpiahy ihany izany izay hoe izao ny efa misy an'izao indray ny situation. Izay izany no mahatonga anà hoe tsy dia miankina aminay Jirama ilay izy. Ny mahamaika angambany antsika mpanjifa sy ny mpampiasa herinaratra dia hoe efa misy ve ny vahaolana raisina manoloana an'izao tranga izao? Efa misy izany ny fifanantonana sy ny fifampiresahana eo amin'ny efa-tonta, izany hoe ny minisiteran'ny angovo, minisiteran'ny fitantanam-bola, ny Jirama ary ny kaompania mpamatsy solika izay entina hamahana an'izao tranga izao ary ny irariana dia hitondra amin'ny famahana haingana izao zavatra miseho izao izany ity fihaonan'ny efa-tonta ity. Ny faritra hoe nisehoan'ny fahatapahana izany dia saika nandalo an'izay fahatapahan'ny herinaratra izay daholo. Ny faritra rehetra teto an-drenivohitra sy tany amin'ny faritsy Vakinankaratra, ny Analavory iny, satria afa-tsy ireo antsoina hoe faritra stratejika izany, ohatra hoe ny hopitaly, ny lapam-panjakana, ny prison, ny ministera ireny, ireny izany dia tsy nandalovan'izay hoe fahatapahana izay, fa ny faritra rehetra izany dia saika nandalovany daholo, izany hoe mihodinkodina izany ilay fanapahana nanaovan'ny Jirama azy e.